Oh Reno, oh Reno, misy raha ho saraha eky aho androany Reno. Aminao député-n'i Betroka hafatriko tiky androany. Boloko ndraiky, aminao député-n'i Betroka hafatriko ty androany. Amin'ny fagnano an'io tsika ry ano. Voalohany Andriamatoa député, voalohany tsy anao raiky avao député mivory agnatin'ny lapa io ao. Faharoa, tsy vahoaky ny Betroka zay nifily anao agny avao ro magnaraka ny fivorianareo député amin'ny assemblée ao lafa misy fivoria fa vahoaka eran'i Madagasikara. Apodiko ndraiky, tsy vahoaky ny Betroka zay nifily anao tagny ro magnaraka ana anareo amin'ny assemblée eo lafa mivory magnaraka amin'ny télé fa vahoakin'i Madagasikara miambigny député finidiny ho hiresaka ao aby sy ny raha ho resahy ao. Anao nefa manapatapaky ze resaky ny député ze tsy metimety anao tapatapahinao ze resakiny eo korotagninao foana ze resakiny eo. Zay le raha tsy mety zay, zay le raha tsy mety, apotiko ndraiky, lafa anao a Betroka agny, agny ro ataovy ze ataonao fa agny gnanao agny, gnanao manokana agny, fa amin'ny assemblée ato tiky gnan'ny vahoaky malagasy, laha iha Betroka agny manao gn'ataonao tsy raha hisy heloka anao fa vahoaky nifily anao, mety tiany raha tiandreo raha ataonao, fa vahoaky malagasy managny député-ny eran'i Madagasikara Tsy ho tapatapainareo tapatapainareo la tabatabainareo lafa hiresaky. Fa ny volagniko teto hoe bordel député ny Madagascar, bordel fivoria amin'ny assemblée ny Madagascar, agnisan'ny maha bordel an'io assemblée io voalohany anao député Nicolas. Ka mba mangataka anao zahay mba egneno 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 ty raha ataonao ty fa ela nanaovanao an'io diany tamin'ny fitondra HVM HVM efa nanao an'io ataonao voninahitry ho anao va raha io député anaovanao an'io ataonao misy olo mitsiriry anao toko magnaboka anao aby olo amy tanà ty eran'i Madagasikara aty amy raha ataonao io. Mba ameo lanja le vahoaky, iheo tsy raha député ny Betroka raiky avao député de Madagascar zao député nay aby aby aby, mba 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 omeo voninahitsy gn'ainao hagnajan'olo anao fa tsy manao ka manao raha manao an'io fa tsy mety, atao isaky fivoria no anao avao eo, apodiko ndraiky agnisan'ny maha bordely an'ny assemblée io eo anao. Zay mba hafatriko aminao député, aoka mba tsy hisy koa raha manao an'iregny, zahay te hijanjy ny feon'ny député, minday ny feonay iaby iaby eran'i Madagasikara, fa lafa betroka amy tany misy anao agny ataovy ze ataonao agny fa tsy raha ho an'olo ino, fa ato ty itambaran'ny malagasy aby, mba mila fanajà, Tsara io atao miady hevitra député ny miady hevitra zao io raha ataonao io ady hevitra ankavoria amin'ny ankavoria ambanikily ambanivohitsy agny aminareo agny manahaky ny atao aminareo agny regny ambanivohitsy amin'ny tany hafa agny regny regny fa tsy amin'ny assemblée atiky ro anaova petraky manao an'io ah.